ekipan'ny Radio Haja ny manolotra ho anao anio ny tapany voalohany amin'ilay tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Valifaty farany. Nosoratan'i RS Zita. Ireo an'ny miaina ny tantara. Vonjo. Tiana. Narindra. Riri. Justin. Ary Herilala. Nandray feo sy nanatontosa. Jean de Dieu Randriamanantena. Dada, efa tonga anie aho e! Hum, hay moa, ary nalako kosa akaiko. Ie. Nolazain-dRafily sofera teo mantsy fa hoe tsy nanaiky naterina tamin'ny fiara indray hono ry. Hay, zavatra akaiky kely io kosa ve dia andehanana fiara e? Rahampitso hono no alaina ilay izy. Hay, fa angaha nareo tsy mianatra ny tolakandro? Mianatra ika, fa ahoana ry dada? Mbola ho any am-piasana hanohy an'ilay dinidinika miaraka amin'ny mpandraharaha ao amin'ny orinasa mantsy ahako rehefa avy eo ko. Hum! Dia amin'ny firy izany dada vao tonga? Sao dia hariva be any indray ka! Angamba! Tena mbola tsy fantatra mantsy izay ora hiravanao e! Fa aza miandry an'i dada a! Avy hatrany dia misakafoana hariva. Andray kosa e! Dia hangina irery ato anatin'ity trano be ity indray izany aho raha alina ko! Ee, ry ity koa ry Entsoa manoatra anao ireny zazakely ireny foana ka! F'inona ange ao ambany ao ihany e! Tsia, izany aza hoe any ambany ko! Hum! Tsy ahiana izay hanjo anà aty ambony aty akory izy raha sanatria ka misy an'izany. Hum! Marina fa tsy ho tapaka lalan-drano mitebiteby ato ihany ny hiafarako raha mitohy izao. Ka zao ange aloha ny fiainantsika dia atrehina e! Sa tian-dry hanambady sady dada? Tsia! Nandaozan'ny niainantsika aza mbola tsy nisy roa taona akory ko! Sady hum! Tsy izany mihitsy koa ange ny dikan'ilay teniko teo e! Ka zany ange no nilazako e! Hiaino aloha ny zava-misy. Ao fa hiezaka hody haingana faran'izay azo atao aho e! Raha matahotra ndry dia asaivo matory aty ambony aty f'inona aloha? Dia tsy maninona izany tsy misy olona ao ambany? Hidio tsara fotsiny ny varavarana ko. Raha mily mpiambina koa nge ao ambany ao foana e. Hay! Eh, maneno ny findaiko. Oui! Afaka antsasak'adiny eo ka. Ie, izay. Eh, aleo amin'izay aho andeha ry Antsoa a. Hay e, za koa aza sao dia tara eto. Antsoa a! Ahoana ry dada? Tsy mahazo mandeha tongotra izany intsony ry rehefa mirava hariva a! Rehefa misy olona mitady ahy dia aza ampidirina ato an-trano ihany koa rehefa tsy ao aho. Izay a! Izay ny hafatra. Ok ary e! Dia ahoana akia lovasoa Narindra? Tsy nitahita mihitsy kala tamin'ity herinandro ity a! Za ve moa akia dia nandeha irery foana hatramin'izay ko! Ka natao tamin'ny herinandro kay akia ilay formation noteneniko tamin-dry iny e! Ka? Tampoka be koa ilay izy! Tena miala tsiny akia fa tena tsy afaka nampandrendre akory aza a! Ny findaiko mantsy tamin'iny tena mbola tsy vita. Hay moa! Za mantsy mba gagako. Eny akia. Tsy efa betsaka ve akia ny lesona natao nandritra an'ireny tsy nahatongavako ireny? Aa, misimisy ihany aloha e. Dia mivonona izany ry andikako. Ah! Kamo sahady ary a! Ao ampitondry e. Omeo anka ihany ry sasany a, dia adikako any an-trano. Rehefa vita izany dia hazavaiko amin'ireo tsikelikely eo ihany izay mba azoko e! Humm! Oay! Tena misaotra sady akia! Aie lovasoa koa! Ndry ary ity mba nanao ohatr'izany tamiko rehefa mba nanapaka ireny aho ko! Eny e! Fa misaotra ihany hoa e! Faran'izay mahakamo ange akia dia mandika lesona amin'izay zavatra tsy mba kelikely! Ah! Nefa moa tsy maintsy izay dia tsy afa-miala. Ndry hoa mba mialà amin'io hakamoana io amin'izay. Ary nitsangana teo ka! Andao tsika handeha amin'izay. Sasa-miandry ry Rafiry sao dia ho be dadasika any amin'i Dada any indray io. Ndao ary akia! Heveriko fa miandry an'i Manda ange no tsy nahataitra an-dry io e! Izy ary ki tsy eo indray ko! Tsy efa tapa-bolana izay e! Ha! Mbola tsy tafaverina foana izany izy ilay nitenenin-dry tamiko indray mandeha ry? Humm, mbola tsy tonga. Amin'izay koa tsy azo telefaonina akory. Fa. angaha mbola miverina any amin'ilay toerana niasany farany indray? Efa tsy haiko intsony kia. Tsy ho ela no lazainy tamiko nefa hum, telo andro hono farafahatarany nefa dia hatramin'izao aiza akory. Zany izy tsy azo an-telefaonina izany izao no tena manahirana amiko. Fa angaha moa mbola tsy nahita asa foana izy e? Hum, efa noteneniko ihany izy hanatitra an'ilay dossier tao amin'ny orinasan-dry dada fa tsy mety izy e. Dia miandry fiantsoana amin'ireny efa nandefasany ireny hono, izay hono no ataony. Dia izany no mahatonga azy mitady vola any amin'ny faritra any mba mandra-pahita izay ho hita aloha e. Hum! Henjana be nge akia ny fitadiavana asa aty an-drenivohitra amin'izao e! Nareo izao no sambatra ko! Dray! Maninona koa? Tonga dia mampihatra avy hatrany izay noratovina ao amin'ny orinasanareo ihany e! Fa tsy hipopopo etsy sy eroa amin'ny fitadiavana asa izany intsony. Ty ndry ty ko! Ka izany ko! Hitako izao ary tsy tsy maharisika hiasa ao amin'i Dada izany aho ko! Fa ahoana akia? Hum! Te hahaleo tena fotsiny aho e! Ary andao amin'izay kia! Tsy ho tapitra eto mihitsy ny resakitsika sy ndry na dia ho hariva eto aza ny andro. Andao ka! Andeha izany e! Eny e! Eny marina sady jereo nge fa raha tsy efa manaratsy tarehy ery ry ry rafita. Mba manahoana ny fianaran-janako ao e? Mba mandeha tsara ihany ve? Eo eo ihany ry dada a! Vao nisasaka rahateo koa moa ny taom-pianarana ko. Izany? Za koa moa tato ho ato ireny hitan-dreo fa somary bebe asa foana ireny ko, tsy afaka tena nanara-maso firy intsony. Mbola ao anatin'ny fifandaminana an'ilay fifanarahana tanteraka mantsy izay amin'izao e! Misy contrat eritreretina izay dia raha tsy tena efa milamina izany tsy afaka mipetraka. Hum, aza manahy dada fa miteny ihany aho raha vao misy manahirana ahy ka. Fa hono tokoa ary dada. Ahoana izay anaka? Mbola afaka mandray mpiasa ve ao amin-dry dada ao? Tsy mifidy fa izay mba poste tsaratsara fotsiny e. Hum, fa iza no mitady asa, lehilahy sa vehivavy? Lehilahy. Namako ilay izy. Mpiara-mianatra taminay fa nijanona tamin'ny herintaona izy ka. Izany hoe manana licence izy izany e? Ie, izay mihitsy. Tsy mety mahita asa foana izy ry dada hatramin'izao nefa efa nanomboka oviana moa izy no nitady? Hum, andraso aloha fa ho jereko e. Mbola vao nandray mpiasa vaovao anankiroa izay mantsy ny tapa-bolana teo izay ny orinasa. Ka tsy fantatro na mety mbola hisy toerana ao fa aleo jereko dia miteny amin-dry aho e! Ay, fa Dada ô! Ahoana indray ry Haintsoa? Tsy mampanina an'i Dada ve raha hoentiko aty an-trano ilay olona miaraka amiko? Misy ohatran'izany indray ve moa anaka? Sady mba tiako hita koa izany ho vinantolahako izany ko! Andraso ary rehefa tonga izy dia asaiko mankaty e! Fa amin'izao mantsy izy mbola tsy eo. Lazao mialoha fotsiny aho fa sao dia raikitra tampoka any amin'ny asa indray ko. Drais. Tsy maintsy miteny amin'i Dada raha vao afaka izy ka. Dia aza atao ela moa ry Dada momba an'ilay asa a! Eny ary e! Ary omany ndry raha tsisy atao intsony dia ndao mba hiaraka tsika mianaka e! Elaela tsika izay tsy mba niaraka nandeha nivoaboaka izany. Ka rehefa tsy teo intsony neny dia tsy noraharahian'i Dada intsony aho ko. Tsisy an'izany kosa moa fa mba sahirana amin'ny asa fotsiny dada e! Soa anao ange io anaka e! Tsia! Ny dada dia tsy misy afa-tsy ny asa foana ko! Ee! Ndana aloha aho miomana fa aza be dongidongy eo intsony e! Ianao koa rano izay ahatapaka ny ran'olona a! Tena tsy afa-nanoatra akia fa azafady a! Fa aiza nefa ny finday anao e? Za ve rangahy niantso foana sady nandefa message tsy misy voaray daholo. Ka za nge tsy maintsy niverina tany amin'ilay toerana nolazaiko an-dry ihany e! Nisy naka tao am-paosiko teny amin'ny fiantsoana fiara tamin'ilay za le vao ndeha hainga iny ny findaiko, niaraka tamin'ny sarin-dalana tokony hiverenako, dia izay no nahataraiky ahy tany. Na le nitsoko an-dry teo iny aza ange an'olona andramina e! Humm! Dia naninona izao raha mba nindrana ohatran'ilay nataonao tamin'ny farany iny dia mba nandefasana vola ianao raha tsy nisy? Tsy mety hoa zany lehilahy miakin-doha amin'ny vehivavy zany. Fa angaha moa tsy natao hifanampy ny mpifankatia e? Aa ka tsy tiako mihitsy ianao mihazona an'izany toe-tsaina izany. Tsy hoe hifanolotra fitiavana fotsiny ange akory no antony niarahan'olona anankiroa e! Fa mila mifanavotra ihany koa raha ohatra ka hoe tojo fahasahiranana ohatran'izany. Tsy voatery ny lehilahy foana koa nge nefa no manao an'izany e! Humm, avelao izany ho any amin'izay efa tonga aho e! Ka tsy mba nisainao akory ange ny tebiteby nahazo anà nandritra an'izay e! Mifona akia a! Dia oviana indray izany izao ianao vao hahazo finday? Rehefa mahazo vola aho. Dia tsy handray indray izany raha hoe omeko afaka ampiasainao aloha mandra-paha? Ka tsy mety amiko loatra ange ry Tsotso ny miankin-doha amin'ny vehivavy e! Na mbola tsy an'asa aza aho afaka miandry foana. Aa Manda a! Aza ampiharina amiko izany fa mankarary ahy ka! Dia inona izany hoy ianao no ifandraisantsika mandra-paha ahafahanao mividy? Sa kosa ianao mihitsy no efa tsy te hifandray betsaka amiko intsony? Za ve moa no niteny anao an'izany e? Fa mila miaina amin'ny zava-misy fotsiny aloha dia tokony hahay hifanaraka amin'izany koa. Manda a! Oviana kay ianao vao resy lahatra hoe hiala amin'izany fisainana izany e? Humm! Tena ohatran'ny tsy rarahianao akory ny fisiako ka! Izay mety aminao foana no tanterahanao. Raha mba fantatrao moa fa segondra iray tsy ahitako anao aza efa mankararirary ny aiko a! Aa! Ary aok'izay! Zany koa ve dia atao hampitomany? Hitanao izany! Tsy misy dikany aminao akory ny fisiako. Haintsoa a! Matoa aho miaraka aminao dia zava-dehibe amiko ianao. Tadidio fa tia anao aho. Tsy hoe sanatria zanaky ny manana ianao akory dia hanararaotra anao an'izany aho. Noho izany dia tsy sitrako loatra raha hisy ifandraisany amin'ireo zavatra roa ireo ko. Ka matoa koa aho nanao eny dia tia anao aho e! Ary tsy misy saika hanana eritreritra hafa ankoatran'izany ihany koa fa amiko rehefa mpifankatia dia tokony hifanampy izay. Tsy hoe sanatria mirehareha fa manana ny ampy fa raha mbola misy koa ny azoko atao dia tsy maintsy manampy anao olon-tiako aho. Azonao izany e! Eny ary fa aleo fa hitady hevitra e! Rehefa tena tsy mahita aho dia miteny amin-drio ihany. Jereo moa izany iziko! Mafy loha! Ary nanao ahoana ilay asa nandrasanao? Tsy mbola naheno vaovao akia. Ny finday tokony hiantsoana ahy mantsy izao tsy misy ko, iny very iny. Maninona anefa raha anontaniana mivantana any e? Sao dia efa mba niantso anao izy fa ianao no tsy tsisy telefaonina nandraisana? Rahampitso mihitsy aho no mieritreritra handalo kely any ka. Vao teo koa ingahy no tonga e. Te hahita an-dry loatra aho dia ndry aloha no vonjeko. Hay ve hono mba manina ihany e? Ohatry nahoana moa? Saingy teren'ny fiainana indraindray dia tsy afa-mikofoka loatra. Dia ahoana? Vonona raha entiko any dadany? Tonga aloha dada izany androany a! Ee, mba nisy nialana aloha dia an, aleoko tonga dia nody ko. Hay kosa ko, mba zavatra tsy ho efa koa izy izany. Ka resaka fizaram-pananana ilay izy ko. Hum? Fa angaha nareo amin'ny orinasa mifandraharaha amin'ny resaka fananana koa? Aa, resaka ny samy mpiara-miasa akia izany e! Avelao any koa izany e! Hay! Fa nanahoana tokoa ary dada ilay asa a? Izao e! Misy poste azoko omena an'izany olona izany io a! Fa asaivo manatitra CV izy. Hay kosa! Andraso fa raha vao eo izay dia resahako izy. Fa mba aza mifanandrify amin'ny mari-pahaizana ananany ihany ve anefa izany e? Asaivo ateriny aloha ilay CV e! Ahitako ny traikefa ananany. Dia arakarak'izay no hahatsaratsara ny toerana omeko azy. Hum! Mino aho fa ho afa-po dada amin'ny fahaizany izany olona izany a! Fa mba miangavy fotsiny aho mba hanomezan'i dada toerana tsaratsara ho azy e! Namako be nge izany ry dada e! Hoy teo ihany izany e! Ary ilay hoe namanao iny hoa tato ho ato toa ohatran'ny tsy nandalondalo intsony e! Lovasoa moa ny anarany? Mbola somary sahirana izy dia tsy dia nanam-potoana nandehanana taty intsony aloha. Tsy teto mantsy izy tamin'ny herinandro e! Fa vao tonga tamin'ny lahady teo. Humm! Ary fa angaha izy iny tsy hiasa indray hono e? Ka tsy ho arany indray hono ilay sady hiasa no hianatra ko. Moa fanadinana koa efa miha manakaiky. Humm! Dia mahavita miantra olona mihitsy ianao ity ka. Andray kosa ry dada, namako kosa ve dia tsy ho ampiako amin'i dada? Huff! Zara raha ohatra hoe mba misy ny azoko atao. Mampalahelo ange ry zareo dada e! Ny ray aman-dreny nefa tsy dia maharaka ny fe-taona fianarana intsony. Ah, ee, mba ampanatero ranom-boankazo amin'ny finina vetivety anie za e. Ka andraso fa alaiko vetivety e. Fa nahoana ndraiky iny tsy nahandry ny firavana? Ka te hahita anao loatra aho. Aintsoa a! Tsy efa miteny anao foana moa aho hoe ataovy aloha ny fianarana dia mbola manana fahafahana? Raha tsy ndry nisisika be tamin'ilay antso an'i Keo aloha tsy nanaiky ny haka aty e! Raha amin'izao ora izao. Osy e! Ka za ange hoa te hahita an'lah e! Efa ho firy andro kosa izay tsy nihaonantsika izay? Sa ialahy tsy mba manana ahy? Aza mandray an-tendrony foana hoa! Ny mahasoa aloha izao no laharam-pahamehana. Tsy tiako intsony ianao manapaka fianarana ohatran'ireny ka. Andray! Zavatra tsy isan'andro kosa ange izany e! Tsy azoko mihitsy ianao ka. Toa maivana be aminao mihitsy ny momba antsika. Sa sanatria efa niendany izany? Aintsoa a! Aza zatra mandray an-tendrony foana hoa ianao. Matoa aho mitsinjo ny masonao dia mbola fitiavako anao izany. Moa tsy ianao ihany no nilaza tamiko fa efa akaiky ny fanadinanareo? Vitao tsara aloha fa aorian'izay tsika mbola manam-potoana betsaka hampiainana tsara ny fitiavantsika. Tsy fidiny ho ahy ange akia ny mirenireny fotsiny ohatr'izao e! Fantatro izany Manda, saingy vao mainka mampitombo ny tebitebiko raha vao tsy mahita anao aho. Tiako ange ianao e! Tiako ny fiainako rehetra. Tsarovy fa za koa anie mba toa anao e! Fa miaritra kely Tsotsoa a! Zany a! Aza manany amiko ianao e! Na herintaona aza ange aho tsy mampaninona ahy izany e! Ny fahasambarako aloha izao a! Dia ny mahita ny endriko eo. Fa izao tokoa ry Manda a! Ahoana akia? Nambarako tamin'i Dada ny momba an'i Lahy. Ny tsy fananan'i Lahy asa moa izany e! Dia nanaiky nandray anao hiasa ao amin'ny orinasa izy fa mila CV anao fotsiny eo. Dia efa nolazainao taminy koa ve ny momba antsika? Ie, miandry ny hitongavanao any an-trano. Fa angaha za fantany? Ka mba hahafantarana anao mihitsy no nahatonga azy niteny an'izao. Hay ve e! Andraso ary fa handamina fotoana e! Dia ahoana ilay CV izany? Tokony tsy ho tara anke e! Eny e, ao fa ezahako. Dia oviana ihany moa izany ianao vao hahazo finday e? Tena ilaina ange ilay izy e! Mbola tsy fantatro fa izaho koa ange mbola tsy nahazo vola e! Ka ty ary raiso e! Ty aloha ampiasaina. Vonjimaika iny fa tsy asakana anao hividy raha ohatra ka mahazo vola ianao. Dia inona indray nefa no ampiasan-dry raha ny finday-ndry mihitsy no omena ahy ka? Tsy efa misy iray tiako. Afaka mamerina an'ilay puce-nao taloha ianao raha tsy mety aminao ny hampiasa an'ilay efa nampidiriko ao. Ilay faharoa amin'ny puce-ko iny mantsy no. Misaotra akia a! Manda, mbola miangavy anao hatrany aho mba ny fifankatiavantsika no ataonao voalohan-daharana momba antsika. Izany moa e! Dia aza diso mandalina loatra ny ankoatr'izay intsony moa e! Tsarovy hatrany fa ianao ny fiainako. Lovasoa Narindra. Manda! Manahoana ianao? Manahoana ity? Angaha akia tsy nianatra intsony? Ah, mbola nanontany zavatra any amin'ny birao vetivety izy ka. Ary elaela tsy hita ah. Eto ihany akia fa takon'ny adim-piainana ah. Ha! Nefa dia bilangina foana ah. Ndry kosa e, tsy fotoanana ve moa izao no sisa e, raha afaka kelikely eo? Haintsoa koa ve moa dia hamela anao toy izany e? Raha tsy hoe angaha hoe hanao mafy loha indray? Fa mafy loha ahoana koa? Ka ianao ilay tsy azo ahodina amin'ny hevitrao izany ko. Mampalahelo ahy mihitsy anie Haintsoa rehefa mitantara amiko ny handavanao azy foana e! Tsy mety ampiana ianao. Tsy hoe izy hanampy ahy ange no tsy tiako fa ilay hiakin-doha aminy mihitsy e! Izay no tsy dia mety amin'ny eritreritro. Na izany aza tokony tsy handà foana izay fanampiana ataony kosa ianao e! Mampalahelo nge izany e! Rehefa mba manana fahafahana ianao an, mahita an'izay atao ihany. Tia anao loatra anie izy iny e! Tena tia anao mihitsy iny namako iny ry Manda a! Ny adin-tsainao mba mahazoazo koa. Ekeko nge izany e, ry tena tsapako. Heveriko fa hihen-danja mantsy ny fitiavany ahy raha mivaralila toy izao ny fiainako. Humm! Tadidio a! Fa tsy ao an-tsain'i Haintsoa velively mihitsy izany. Ny hanarina anao indray aza no tanjoniko. Humm, tsy nampoiziko indray aloha izay e. Ka angaha moa dia fidinanao ny toy izao e? Sady i Haintsoa aho tsy misaina an'izany e! Efa nitia anao hono izy ary hitia anao foana n'inon'inona. Ary aiza koa ary izy ity toa ohatry ny ela be e! Hay, efa iny tamin'iny kosa izy ka. Ah ie. Manao manda. Manahoana ndry? Toa ela be ry kala? Ka firaharam-be ange akia ny tao e! Fa nahazo ihany nefa? Ie, nahazo ka. Dia inona lesy ny vaovao malala? Angaha efa ela be raha ny azo teo? Aha, tonga kelikely aho dia tamin'ny lovasoa ka. Ka tsy nampilaza mialoha. Humm humm lasa hitanjy ireto amin'ny farany fa aleo angamba ry zareo handeha. Efa mba tsy irery intsony kosa nareo izao a! Zay fa veloma e! Tindry tiako eny ary kia. Veloma Manda a! Lasa i. Misaotra kia, veloma. Efa nitondra an'ilay CV e? Ie, efa ato. Fa aza maika milaza amin'i dadan-dry aloha hoe aty a! Hum! Matahotra ny tsy hampidiriny nga ianao? Hum! Ka sao dia ho laviny raha fantany hoe izaho ilay miaraka amin-janako. Izaho ihany no mitady asa ao. Io aza mba manao hevitra taingina hoa. Dia mihevitra izany ianao fa tsy afaka ny hanala anao izy na dia hoe efa tafiditra aza ianao raha sanatria ka hoe hisy ny tsy fankasitrahana an'izany? Asa manko. Aza be ahiahy foana kanjo e. Tsy maintsy ho raisiny foana ianao. Mila mivonona fotsiny fa tsy maintsy hiatrika azy tsy ho ela. Fa angaha moa izany dia ity tsy ho alain'ny soferanareo indray ka? Humm, efa nasaiko nandeha izy ka. Mbola lahatra be mantsy ilay teo ary soiman'ny tokoa manko. Saika tsy nahita anao aho izany raha izaho ko. Ry andao ary ianao tonga dia aterina hody sao dia tara fodiana aty e. Tonga indray ry Manda. Adinonao sahady angaha ilay fiangaviako? Ka ka tsy ratsy ho anao koa ange izany e. Tch. Humm. Avelao aloha mba hiaina fahasambarana raha mba eo anilako ianao e. Isika ange tsy hoe mihaona isan'andro e. Za moa e. Faly be kia fa ho raisin'i Dada hiasa ao amin'ny orinasa ihany Manda e. Ie, efa any aminy ny CV. Zany e! Fa angaha akia efa fantatry ny dadan-dry hoe iza marina izy eo amin'ny fiainan-dry izany? Fantany fotsiny hoe misy manda miaraka amiko fa tsy mbola fantany hoe ilay ho eo ambany fifehezany atsy ho atsy ilay izy. Manda koa ange akia miha tsy fantatro izany foana e! Efa miferana mafy mihitsy aho mba tsy hilaza an'izany amin'i dada aloha. Ka matahotra ny momba an'izany mialoha ange izy e! Ny azy akia dia izany foana. Tsy mahatoky ahy intsony angamba akia izy e. Nefa izaho efa mba niezaka nanala an'izany rehetra izany fa dia tsy fantatro mihitsy e. Ka izao ange akia e. Manahy ny elanelan'ny saranga misy eo amin'ny fiainanareo ankehitriny izy. Izay. Efa impiry moa aho no namerimberina taminy foana fa tsy hanova ny fitiavako azy velively izany. Angamba akia sarotra ho azy ny hino an. Na dia izany aza, aza dia diso manome tsiny loatra ndry e! Tsy dia meloka ihany koa izy mantsy raha manoloana ny zava-misy. Inona akia no hanaporofoko aminy fa na nanana izy na ory ohatr'izao dia tiako foana ary ho tiako foana foana. Raha tazana eny amin-dry foana izany an, dia hisinda tsikelikely ny ahiahiny. Tsy mahasasatra akia izany an! Izaho mihitsy koa no nanam-pahan-kevitra ny nitondra azy any an-trano mba ho fantatr'i dada amin'izay. Hevitra mety mihitsy akia izany an! Raha zatra mifanerasera amin'i dadan-dry tokoa mantsy izy an, dia ho mora kokoa ny fanjavonan'ny tahan'ny ahiahiny. Ie, fa ny mampanahy anahy ange akia dia sao dia hibahana ao an-tsainy loatra izany ahiahiny izany ka hampihena ny fitiavany e! Humm, hatreto aloha dia mbola tsy tsikaritra eny amin'ny endriny izany raha ny fahitako azy an! Humm, manahy ihany aho ko! Aza be ahiahy foana akia fa mila manampy azy fotsiny ndry amin'ny fanalana an'izany an! Mila ny fanampian-dry izy an, na dia tsy miloa-bava aza. Efa fantatro hatrizay ihany koa fa mba matotra ihany anie izy iny e! Tena enga anie akia ka mba ho diso ny ahiahiko. Fa ho tonga ihany moa intsony ilay olona nolazain-dry tamiko e? Ie. Somary mbola misy fotoana enjehiko mantsy avy eo ko. Ho avy eo izy ka. Olona matotra amin'ny zavatra atao ange raha i Manda ry Dada e. Indrindra moa ka hoe hihaona voalohany aminao rafozana. Hum, aleo fa andrasako vetivety ary. Efa an-dalana izy ka. Fa nanao ahoana aloha ry dada momba an'ilay olona nanatitra CV iny? Mety ihany e! Izao e! Asaivo mankany am-piasana izy amin'ny latsinainy amin'ny valo. Hay! Aleo fa ampiomaniko ary izy e! Fa mba manahoana tokoa moa aloha izany olona tsy mampandrimandry an-janako izany e? Ny ray aman-dreny, ny fiaviany. Ohatran'ny olona rehetra ihany vao heverin'i dada fa ohatran'ny ahoana kosa indray. Ao fa ho avy eo re izy e! Dia ny mason'i dada mihitsy no hanamarina azy mivantana. Efa tsy lavitra intsony ange izy izay e! Tsy maintsy mampilaza izy raha vao tonga ao am-bavahady eo. Andry e! Saro-pisaina koa ny dada. Tia miantso ity izy. Andraso fa hitsena azy vetivety aho dada a! Mandroso Manda a! Mandroso! Dada ô! Oh! Tonga ange ny vahiny e! Eo, eo lesy mipetrapetraha ny seza. Misaotra akia. Hay efa tonga. Dry. Ary, ary aiza izy izany? Fa iziko. Manahoana tompoko? Hum? Fa nga izy? Sao dia diso fandray ary ndry fa le olon-tian-dry nge no andrasantsika e! Zay no tiako lazaina. Ka iany ry dada izy ho ako. Ary mipetraha dada anaovako ny fifankafantarana raha izany no mampiahiahy an'i dada e! Aa, maika ary Antsoa a! Aza laniana fotoana fotsiny ka! Dada! Zay fa lasa aloha e! Andray dada a! Da, da, dada hoa! Avelao izy raha mbola maika e! Ka tsy azoko ange e! Dada vonona tsara hiandry ny fahatongavanao no nilazako ny tsy hananao teo. Nefa. Humm, zany koa moa dia tsy azon-dry e, zany dia tsy mazava amin-dry. Tsy mendrika ny ho vinatony aminao vavy tokana aho satria mahantra velona. Fa andray kosa. Humm, avelao ary Haintsoa handeha fa sao dia handoto na hamindra fofona aminareo ato aho. Andray ry Manda, za angaha moa nandroaka anao? Fa hodianao fanina angaha ny hevitry ny tenin-drainao teo ka. Tsy mendrika anao ary Haintsoa a! Eny na dia ny handia ny tranonao aza. Manda, Za angaha no mitia anao sa dada e? Ka raha tsy ankasitrahany moa ve afaka hanao inona eo anao ka an? Raha dada no tsy tia anao a, dia ny fitiavako jerena. Za moa ry Manda, tsy mbola nanao fihetsika na niloa-bava ohatr'izany taminao aho. Ka ny andrainao nge hoa efa mazava be ireny e! Ka heviny izany fa tsy ahy e! Aa, avelao aho handeha Raintsoa a! Diniho tsara aloha izay tokony hataonao. Tsy miova ary tsy hiova amin'izany hevitro izany aho n'inon'inona ry Manda a! Aa, izay fa veloma ianao. Manda a! Manda a! Mijanona aloha! Ifonako nataon'i Dada fa mba mijanona moa aloha Manda a! Manda a! Dry, ary inona ity mampitomany anao? Reny ve mba fananjanao ny olon-tiako? Fa efa lasa adala angaha ianao Rentsoa? Sa angorahan'olona hatramin'ny fitiavana ihany koa ny anao? Koa maninona anefa raha izy no tiako e? Za Rontsoa a! Tsy mila olona otran'ireny. Manangana akany mihitsy raha hitsetraka atmi fa aza ny voninahitro no arefarefanao amin'izao fatin'olona rehetra izao. Andray ry dada! Tsy nampoiziko ianao no hanana toe-tsaina mirefarefa amin'ny tany ohatr'izany. Ze fandraisanao azy tsy maninona fa tsy mila an'iny mandingana ny tokonam-baravarako intsony aho ary tsy te handre intsony ihany koa aho hoe mbola miaraka nareo sy izy. Azonao izany? Nahoana kosa moa no titinao amin'izay safidin'ny foko ry dada? Aa ka tsy mila aho raha mbola olona ohatran'ireny e! Mba olona manana ny maha izy azy eo amin'ny fiarahamonina ihany aho, nefa dia olona miaraka aminao zanako vavy ve na ny lamba anaronany vatany aza manahirana azy aa tsy lasa kosa e! Ka n'inon'inona ataonao dia tsy handrava ny fitiavanay velively izany ahy e! Aintso, dia miteny anao aho izay a! Izay ataonao tsy maninona, tsy hisaraka amin'i Manda izany aho, tiako izy dia izay. Tsisy hampivona an'izay teniko izay n'iza n'iza, ianady fahafatesana aza dada. Miteneno ihany nge e! Miteneno ohatr'izany eo ihany. Andray, dia sahanao nikasi-tanana ahy. Ka raha mendrika an'izany ve maninona? Tsy mbola nandà teninao hatramin'izay niainako. Tsy mbola nankarary ahy koa ireny ratsan-tananao ireny. Nety efa taty amiko nefa 22 taona aty aoriana. Noho ny tsy fankasitrahanao ny safidim-poko ihany, ny hany mba fahasambarako sisa hatrizay tsy ho eo anilanao intsony. Ka satria efa lehibe ianao izany dia mitady mafy loha? Mba zavatra iray tsy nampitovy hevitra antsika mianaka ve dia tsy mba lefitra ho fandreseko an! Miangavy ary Dada. Haintsoa, aza mandray an-tendrony fa hoe tsy fitiavako anao izany a! Ny mahasoa anao hatrany no atolotro anao. Ka ny eo anilan'iny olona iny no mahasoa ahy kokoa izao e! Raha te hahasambatra ahy ianao a, dia avelao ahy hiaraka aminy an-kahalalahana. Tsy manakana anao hitia aho an! Fa raha olona tahaka an'ireny kosa ry Haintsoa, hum! Aza manantena hahazo tsodrano avy aty amiko. Tsy hitia afa-tsy izy ny foko fa na manaiky na tsy manaiky ianao ry Dada, tsy hisaraka aminy izany aho, tsy hisaraka izay. Mampitandrina anao farany aho ry Haintsoa a! Mampitandrina anao aho! Ataovy izay ataonao fa tsy maintsy mivady izahay e! Haintsoa! Haintsoa a! Dia zany kely zavatra nisy tany Lovasoa. Tsy nampoiziko mihitsy hoe Dada nahavita ohatran'izany. Ray akia, tena mampalahelo akia izany a. Tena tsy fantatro intsony akia izay atao a. Feno loatra ny foko dia naleoko aloha niala. Tena efa nahia manda ihany ange izao zavatra izao e. Izany no nahatonga azy tsy dia natoky an-dry ireny. Nisy fotoana izy niresaka an'izany tamiko mantsiny. Ka tsy i Dada hoa no vadiny fa za a! Mbola tsy nikitika ny fahalemena na dia indray am-bava akory aza. Eny e! Mino aho fa tsapany koa izany. Saingy tsy afa-manoatra izy manoloana ny nahitana masoandro. Tsisy hahasakana ny fitiavako azy izany akia Lovasoa a! Eny fa na dia i Dada aza. Tsy hoe zaza tsy ampy taona akory aho ka ho fefifefena amin'izay fitiavana. Fa naninona hono dia ohatr'izao vao ampahoriana e! Ha? Inona loatra ny ratsy nataoko? Aok'izay akia a! Hain'Andriamanitra mandahatra ny zavatra rehetra. Tadidio fa izay mahasoa anao ihany no atolony. Ka tsy mahasoa ahy akia ny zavatra ampiharin'i Dada amiko ankehitriny a! Tsy mahasoa ahy ny fanavakavahan-tsaranga fitsina ao an-dohany ao. Raha anjaran-dry akia izy dia tanteraka foana io a! Ankino amin'Andriamanitra foana. Fa maninona moa aloha raha antsoina Manda dia asaina maka aty e? Ilay telefaonina nomeko azy aza akia navelany ao an-trano ao a! Izany? Sady tsy ho avy eo izany fa mbola tezitra tamin'ilay nataon'i Dada teo. Mety mbola mafana fotsiny ny fony akia. Hisinda eo ihany izany e! Ah! Ezao alamina koa aloha ny sain-dry fa sao dia harary eo sanatria ka dia izay vao tena ho sahirana ange e! Ndana aloha mitsotsotra eny ambony fandriana fa za hikarakara sakafo vetivety. Misaotra akia. Mba ela koa fotoana izany ka. Misy olona ve rangahy mangina sy reraka mijajirika eto fotsiny? Tsy efa antsasak'adiny izay nefa toa mbola tsy miverina foana e! Ny phone tokony mba hanalana andro koa nefa ity efa ho low-bat. Humm. Tsy ampy dimy minitra akory ity dia ho faty tanteraka raha vao manao FB eto aho. Mandreraka koa rangahy izany a! Ary toa ohatran'ny efa elaela ihany koa no nahatazanako an'ireo bandy mipetraka amin'ny seza ireny a! Hum! Manan'olana na miandry olona tahaka ahy koa angamba izy io. Hum! Nefa toa ohatran'ny malok'endrika sy lasa miroa lalina izany. Jereny hatramin'izay nahatazanako azy teo. Aleo rangaha atonina fa izy koa aza ity mba tsy mana-namana. Sady tsy lavitra akory ny eny fa mahatazana an'i Tommy tsara raha tafaverina eo izy. Manahoana? Manahoana ianao ry tovovavy? Hay, ary toa variana be anie ianao izany e! Mba afaka maka toerana eto anilanao eto aho ve? Tsy maninona ka, sady malalaka rahateo. Navalona aloha ny anarako e! Hay, faly mahafantatra an'i Navalona. Izaho kosa Manda. Dia faly mahafantatra an'i Manda koa aza amiko. Misaotra. Sao dia tokony tsy hanelingelina anao ary aloha e! Toa ohatran'ny miady saina mafy mantsy ny fahitako anao izany. Aa, tsy misy an'izany re e. Manana olana goavana? Aa, ka. Ka afaka mandray ahy ho namana ary ve ianao sa. Ka, ka, ka. Raiso ity tanako ity raha manaiky ianao. Hay, tsy manaiky? Zay! Manomboka izao aho, amin'ny firy moa izao? Amin'ny telo ora sy dimy minitra izao, dia mpinama amin'i Manga sy Navalona. Manaiky ianao? Eny ary e, manaiky aho. Mahita atao mihitsy ianao ka. Izaho koa ohatran'izany mihitsy e. Tsara ho fantatrao sahady izay momba anà satria efa mpinamantsika sy ianao izao. Ary io indray ianao ilay lasam-borona a! Humm! Tena tantarao amiko mihitsy aloha hoe inona no tena mampisavorovoro ny sainao toy izao ka! Haingana fa vonona aho hihaino anao. Aa kosa ry iza moa izy teo azafady? Ha! E moa izany iziko! Hay herim-po very maina fotsiny no nitatatatako minitra maromaro teto aminao teto. Ny anarako aza efa narianao amin'ny sofina havanana sahadiko. Tena azafady re e! Humm, ohatran'ny mandreraka mihitsy miresaka aminao izany ka. Fa tezitra angaha ianao? Miala tsiny aloha e! Izao ary a! Mba ho sandan'izany fahatezerako izany ary a! Dia tantarao amiko haingana ny zavatra manahiran-tsaina anao. Haingana? Ka le izy nge ki ka olam-piainana e! Zany hoe olam-pitiavana. Hay! Niady izany nareo sy ny sipanao? Eny e! Sahalahala amin'izany ihany. Fa ny tena fototry ny olana dia tsy tian'le rafozako aho. Le dadan'le tovovavy moa izany e! Ha! Bandy ohatr'izao ve? Fa nga ianao maditra be? Tsy hoe izany fa tsy mifanentana amin'ny sarangan'izy ireo ny fahatrako dia tsy ankasitrahana e. Ohatry. Mba rangahy mampime koa izany ka. Toe-tsaina efa ntaolo be anie izany e. Aiza koa ny zanany nahita bandy bogany ohatran'ny lahy izao. Dia nanaiky norahonany koa izany ialahy sa nanaiky koa ilay kiala? Tsy fantatro. Fa angaha moa dia tena deba be mihitsy izy izany no tsy dia misy dikany aminy mihitsy ny taona ohatr'izao e? Olona manankarena izany, eny e! Marina ihany nge ny azy e! Fantany fa hijaly ilay vavy tokony tsy mbola nandia fahasahiranana hatramin'ny naha olona azy raha toa ka izany ny aterany. Fa tsy miboso intsony izany ianao io? Efa nijanona tamin'ny herintaona aho. Iray taona lasa izay no nandao ny tany noho ny lozam-piarakodia nahazo azy izy mivady izay nahitako masoandro dia tsy nisy nanampy intsony aho dia voatery tsy maintsy nijanona. Izany ve? Mampalahelo izany an! Ankoatr'izay dia mbola bodoin'ireo tsy mataho-tody ihany koa ange ny harenan'ireo ray aman-dreniko e! Ankehitriny dia izao no niafarako, tanam-polo sisa. Ny fianakaviako rahateo koa moa tsy misy miraharaha momba ahy akory. Tena mahonena mihitsy izany tantaranao izany ka. Dia izay akia ny fiainako a. Miala tsiny raha nahatantara an'izany rehetra izany taminao aho. Mavesatra loatra ka lasa voaborako tsy fidiny. Ianao koa izany tsy maninona re izany a. Izany ange no ilaina ny namana e! Hay, azafady vetivety fa aty ilay olona andrasako. Allô? Fa aiza foana e? Efa latsaka kely ange ry Aintsoa ny amin'ny fito e! Fa angaha ianao io moa tsy handeha hianatra? Ho tara eo ihany mantsy. Iantsoy ange izany teneniko izany e! Toa tsy mamaly tsy mivolona. Hum, toa any aho. Ndry. Fa angaha moa tsy ianao ihany no nilaza tamiko fa efa akaiky ny fanadinana? Dia mikasa ho aiza izany ianao mihoa-komana io? Misy alehako fotsiny ko. Hitondra fiara fa tsy mila mpamily e. Fa ho aiza hoa? Ho inona intsony moa nefa izay alehako e! Rehefa tanteraka ny sitraponao dia ataovy ampy anao izay. Aintsoa a! Dia sanatria ve hankahalanao a rainao nahitanao masoandro ny fisian'iny olona tsy hahavita n'inon'inona eo amin'ny fiainanao iny akory? Izany fanambaniana ataonao aminy izany indrindra no tena mahafatifaty ahy aminy raha tsy fantatrao. Angaha moa fidiny ho azy izany e? Toa anao mba maty vady tanora ihany koa no manjo azy. Samy tsy nisy naniry no amin'izany ange e! Haintsoa! Sao dia tafahoatra loatra kosa ny fanazimbazimbanao ahy a! Rainao ange aho e! Ary ny namitehanao fahafahako angamba rariny a! Fitia nikolokoloina nandritra ny roa taona no nitsahanao tsy haniry intsony tao anatin'ny segondra iray monja! Izany ny rariny aminao? Mahasoa anao izany matoa nataoko. Fa ny tsy takatry ny sainao dia izany indrindra ny pozina tsara fo no nanombanao ny fiainako e! Namitehanao ny hoaviko iray manontolo. Aza matahotra ianao sombinaiko a! Efa tsara rafitra ny hoavinao nomaniko, misy ihany. Mahasoa anao foana ange ny katsahako e! Tsy misy dikany amiko izany raha tsy eo anilako hiaraka amiko hamakivaky amin'izany fiainana izany ny tokan'ny foko izay efa nandrandraiko hatramin'izay ry dada a! Indrery ny fiainako, izy ihany no hany hasambarako. Tena zaza adala mihitsy ity! Na lazaina fa nivadik'ondana koa aza tsy maninona e! Ataoko fa efa mba nandalo ny lalana toy izao ihany koa ianao. Ary azafady anao andehanako ka. Eh, fa ho aiza moa ianao e? Dia miteny aho fa sao dia mihevitra ny mbola hifampitakosina amin'iny tovolahy iny ihany ianao a! Aza idiranao intsony ny fiainako momba azy e! Rehefa tanteraka ny fanirianao dia ataovy ampy anao izay. Aa! Fa dia inona loatra ry Haintsoa ity nahazo anao a? Ary sao dia mba azon'ody mihitsy ary ianao ity ka tsy mahafantatra intsony izay tokony atao? Ianao mihitsy no tsy mahafantatra intsony izay tokony ataonao fa mihevera tena e! Ary eo ianao andehanako hoa ka! Tara! Aa! Tsy mahazo mivoaka eo ianao raha tsy milaza an'izay alehanao. Leo be aho e! Leo ny ato an-trano ato aho! Andeha haka rivotra any ivelany any aho! Ary omeo lalana amin'izay aho ka! Tsy mahazo mivoaka hoa ianao raha tsy ho any am-pianarana, izay ihany! Izay ny azonao aleha. Azonao? Dada! Raha mbola tianao ny hitohizan'ny niantsoako anao hoe Dada dia avelao handeha. Iza koa ary izany manelingelina vao maraina izany? Oay marina. Hay efa atoandro be kay ny andro fa za no variana tamin'ity film ty teto fotsiny. Haintsoa. Manda. Fa inona mbola alehanao aty e? Manda. Tsy mino ahy foana ve ianao e? Hajao ny tenin-drainao e! Avelao aho hitolona irery ny fahantrako fa aza takosenana intsony. Satria tsy tia ahy intsony ianao? Dia hanome tsiny ahy ve izany ianao raha tonga amin'izao aho ka? Manda, ny ahy fitiavako tsy ho voasoroka mandrakizay, n'inon'inona. Ny foko ianao fa aza mivaky loha amin'izay vavan'i Dada any. Ka tsy hankasitraka an'izany velively koa izy na hivadika ho taona eo aza iny ny hamaroan'ny andro e! Ka za tsy afaka hiaina tsy misy anao zany e! Manda, ny fitiavako anao aho jerena. Tia anao foana aho. Manda hoa! Marina ny tenin-drainao Hentsoa a! Hijaly tokoa ianao raha mbola mikiry ny fampitakisina sy hiaraka amiko amin'ity fiainana ity. Vonona foana aho raha tsy hemotra misedra koa ianao. Tena avy ao am-ponao ve nefa ireny teninao ireny e? Fa inona kay dia tsy anananao fahatokisana amin'ny fitiavako e? Hum? Mifona ary Tsotsoa a! Noheveriko fa fihatsaram-belatsihy fotsiny sisa no niarahanao tamiko taorian'ireny nahafaty an'i Papa sy Mama ireny. Tsy manana ho avy intsony ingahy e! Andray! Tsy maintsy miady tsika ry Manda izay vao tafita amin'ny fiainana. Aza manaiky ho resy tsy miady izany. Ny fitiavantsika farany. Fa angaha kay ndry tsy handeha fiara? Aleoko hiaraka handeha tongotra amin-dry ah. Mbola vonona moa ry alatsinainy hifankahitana indray? Hay moa! Ah! Zarako aza manana namana nalana fahanginana raha izany. Ndao raha lava lalana ko. Tsy bedy ndry nefa raha tara fodiana. Raha tsy zazakely ky ako. Fa efa milamina izany ilay olanareo sy dada-ndry iny? Tsy inona koa ky. Samy maka ho azy eo. Sady izy koa tsy dia maharaka hoe efa milamina izay sy manda e. Hay moa. Fa ndry koa tsy tokony hanolotra sy hamaly azy amin'izany loatra intsony e! Raha indringa akia iny e! Olona tia ndry talohan'ny nanda izy ary tsy afaky ny hisaraka amin-dry mandrakizay izany mihitsy. Izany ka! Fa tsy tiako kosa ange ity zavatra ataony e. Ka na izany aza, tsy hoe momba azy aho fa tsy dia manome tsiny azy loatra koa raha raha tsy mbola hoe raha tsy mahafantatra ny lasa manda izy. Azo indray e! Ka ny fanambaniana ny tsy manana mihitsy ange ity no tena tsy tantiko tamin'ny ohatran'i Dada e! Manao tsinontsinona ambany saranga noho izy loatra izy. Ka ny momba an-dry zanany kosa ange akia no mahasaro-piaro azy e! Ka tokony hanaja ny safidiko izy raha ny hahasambatra marina no tanjony. Humm! Ka samy manana ny fandraisana azy izany nareo mianaka raha izany. Merci. Avelao akia izany resaka izany hoa ka. Mankarary andoha fotsiny. Raha dada tsy hahasakana ny fitiavanay sy Manda izany. Manda angamba tsy fantatro. Fa efa miasa moa izany izy iny akia? Humm! Mbola avela am-pikarakarana an'izao akia aho. Dada mantsy tsy ho azo kitihina amin'izany eo intsony. Ndao aloha akia hijery jus kely etsy a! Toa mafana be loatra izany andro izany. Hay! Humm! Mba hanao vue naturel aloha azafady ô! Io akia! Misaotra akia! Oay! Fa tsy manda ve akia ry e? Aiza akia? Iny! Ry ampita ry akia e! Aiza? Iny miara-mamindra ny vehivavy bory volo iny, iny! Ah! Izy tokoa iny! Andao akia hanatona an'iny a! Sady tsy mahatazana antsika akory izy izany. Ndao ary e! Manda! Manda! Manao ahoana? Manao ahoana nareo roa vavy? Manao ahoana Manda? Izy aloha no Navalona namako e. Dia izy kosa ry Ravalona no Haintsoa tiako a. Dia izy no Lovasoa namany. Hay kosa, faly mahafantatra. Faly mahafantatra indray koa. Toraka izany koa akia. Fa ho aiza aloha nareo roa vavy izany e? Handeha hody izahay ko avy nianatra. Ary nareo handeha ho aiza? Hanatitra an'i Navalona atsy amin'ny distrika atsy. Tsy aleo ve ry Manda andeha amin'izay fa sao dia tsy hahatratra an'ilay olona eo indray e? Aleo izay andeha tokoa ry Manda. Sa ahoana kay Antso? Andao ary e! Mankany amin'ny laza torak'andro a! Izay fa veloma nareo. Eny ary e! Veloma koa Lovasoa. Veloma! Hay iny izany olona miaraka aminao izany? Ie, iny izy. Hitako kay ianao no tsy mahatoky ny fitiavana. Fa ahoana akia? Humm, ohatran'ny miombon-kevitra aminao ihany aho raha nifanojo tamin'ny endriny ka. Tsy dia azoko loatra ny tianao hahatongavana. Izany hoe mamitaka ahy ve izy? Raha nanombana azy aho aloha dia feno fitaka ny tokony e! Tsy mitia ny olona tsy mitovy lenta amin'ny sarangany tokoa ny toa azy ireny e! Raha izany, mety namitaka ahy izany ny eritreritro taloha. Ka ankehitriny ianao tratran'ny niangolangolan-teniny dia nanaisotra an'izany tao an-tsainako. Satria efa azoko tsapain-tanana ny tokim-pitiavany nankininy tamiko ankehitriny ka. Oh ry Manda a! Dia mino ve ianao fa tovovavy ohatran'ireny dia hiakina amin'ny bandy voadonam-piainana ohatranao izao? Tsy hoe sanatria manambany anao aho fa raha sarangan'olona toy ireny an! Manana toe-tsaina toy izany koa. Dia tsy mino ve izany Navalona fa tena avy amin'ny fony Haintsoa tokoa ny itiavany ahy? Angamba fangorahana ny sisa mbola hitapikirany aminao ka. Na mbola indray mandeha monja aza no nahitako azy dia tsinjoko teny amin'ny fijeriny sahady ny fahabangan'ny fitiavany. Dia mino amin'izany ve ianao? Humm. Tsy hoe mankahala azy aho akory fa mba milaza ny ahiahiko fotsiny fa sady mba mampiomana anao sahady amin'ny zavatra mety hitranga e. Humm. Tsy haiko intsony izay tianao raisina momba anay e. Mbola ho tsapanao foana izany ho atsy ho atsy e. Efa ela angaha nareo sy Navalona mpinamana? Toa ohatran'ny olona mbola tsy hitako teto amin'ny fiainanao mihitsy mantsy izy. Kisendrasendra ny olonay ka. Dia izao izahay mifandray ho mpinamana. Humm. Ohatran'ny mahatsapa sahady aho mantsy hoe ohatran'ny hafahafa izany ny fijeriny ahy. Tsy haiko aloha na izaho no diso fandray fa izaho no tsikaritro e. Humm. Tsy misy an'izany kia. Ndry fotsiny angamba no vaovao amin'ny fijeriny ko. Asa! Enga anie mba ho diso tokoa ny eritreritro. Fa izao tokoa ary Manda a! Mandalova amin'ity birao ity ianao amin'ny alatsinainy fa efa voarain-dry zareo ilay CV anao. Amin'ny valo maraina io an. Misaotra akia Itsoa. Misahirana ny amiko loatra ianao. Zay indray io mantsy ilay teny manindrona anao. Fa angaha za dia tsy tokony hanampy anao mihitsy e? Averiko foana na dia efa fantatrao aza fa mpifankatia nge isika e! Tsy laviko nge izany e! Fa tokony mba hiotra anarina ny fiainako ihany koa fa tsy hiandry fanampiana ohatr'izao foana. Ekeko aloha io fa raha mahita asa nge ianao dia ho mora aminao ny hanarina ny fiainanao e! Raha misy tsaratsara mandray anao any dia afaka mifindra indray ianao. Eny ary e, misaotra akia. Ary sao dia tokony hody amin'izay aloha ndry e? Efa hariva mantsy ny androko. Humm, hijanona aty aho. Haintsoa, sao dia tsy fantatrao ary ny zavatra lazainao? Maninona moa? Tsy mahafaly anao angaha raha ampijanona aty aminao androany? Ka ny dadanao ange no manakana ahy tsy hanaiky azy izany e! Tsy ho fatin'iny rangahy iny moa raha miverina any rahampitso? Eny fa na za koa aza. Miseho izay ataony amiko. Tsy zazakely intsony ange ary manda e! Hitanao, nifamaly be izahay mianaka tamin'ny antoandro. Tsikariny hoe mbola mifandray mantsy isika. Ka tsy hitondran'ny polisy aty raha izany e! Za angaha moa tsy ampy taona e! Olon-dehibe ange ary manda e! Tompon'andraikitra amin'ny fanapahan-kevitra. Tsy fantatro raha mbola tsy mino dada. Fa tiako ho tsapany hoe hatraiza marina ny halalin'ny fitiavako anao. Efa tonga ato ianao? Ie. Fa taiza moa ianao omaly ry Aintsoa? Dia naninona no tsy nandray antso mihitsy sady namono telefaonina mihitsy e? Mbola tsy te hiresaka ako. Dia taiza ianao izany no natory alina? Tany amin'izay olona tsy mila ady amiko isan'andro e. Tany amin'izay mba mahay mampitony ny adin-tsaiko fa tsy manampy trotraka foana ohatry ny ataonao. Aintsoa a! Zanako ange ianao e! Ka raha mbola misy lanjany aminao izany ry dada dia aza atao ohatr'izao intsony aho. Mijaly ange ahy e! Omeo ahy fahafahana amin'izay safidin'ny foko hotiavina. Dada, miangavy anao aho. Aintsoa, mba fantatrao moa ny ho fahafaham-barakako raha izany no tanteraka? Hum? Tediavinao hitsahana amin'ny tany noho iny olona iny ve ny voninahitro? Aa kosa ka! Mino aho fa mbola misy olona sahaza an'izany voninahitro izany any ho any sady mendrika anao. Fa heverin'i Dada fa impiry mitia moa ny fon'olombelona e! A! Ary io fitiavana io tsy toy ny taninketsaka hoe afindra ketsy dia ho velona vetivety indray. Hum! Fa raha mbola momba an'iny tovolahy iny kosa aloha, aza manantena ahy hiova hevitra mihitsy na oviana na oviana. Zay. Hay! Dia raha mbola za koa ny saha dia aza manantena fiovan-kevitra ihany koa. Raha tsy hoe za na manda mihitsy angaha no tsy ho eo intsony. Fa oviana hono ianao nanomboka an'ilay asa e? Milatsinainy hono. Hay kosa! Fa angaha le tsy misy olona fantatr'ialahy ao amin'io orinasa io no dia tsy ampy iray volana nanaterana dossier tany koa ry lahy dia efa voaray sahady? Tsy dia haiko fa Intsoa nge no mikarakara an'io e! Hay ianao mbola miankin-doha aminy any e! Ka mba efa nisahirana ery kosa ange izy tamin'ny fikarakarana an'io e! Sady le izy koa efa vonona tanteraka vao nilazany tamiko. Ataoko ahoana intsony moa mandà an'izany? Dia tsy tsikaritra hoe hafahafa ve izy? Tsy nahatsikaritra naninona taminy aloha aho e. Fa ny nahagaga ahy fotsiny dia nidonginy natory taty amiko. Natory taty? Nifamaly hono izy sy ny dadany tamin'iny fotoana io dia izay ny antony nampijanona azy taty amiko. Fa inona marina moa no tena tanjon'iny sipa iny e? Mila mailo elah fa tsy araka ze ambadika izany a! Andraso fa arahantsika maso ny fihetsiny manomboka eto. Tsy nihidy lesy ny varavarana dia tonga dia niditra e! Hay misy vahiny ato? Haintsoa. Ha! Mba tsy mahalala fomba koa izany raolona a! Azafady fa tsy noheveriko nisy olona ankoatra an'i Manda tato. Fa angaha mbola raikitra be lahy ry Manda? Ka za zao mbola miresaka amin'olona ko. Fa ahoana? Misy ilanao angaha? Mba manam-potoana aho dia mba nitsidika ka. Fa afaka mipetraka aho? Niditra avy any ve tsy niandry nampandrosoana dia hipetraka vao mody manatsafa? Ary sao dia manelingelina anareo aloha ny fahatongavako e! Afaka mandeha ange aho e! Mipetraha aloha ianao e! Te hisotro rano aho letsy ry Manda a! Ao an-dakozia ao akia azafady a! Mihaino anao aho. Misaotra betsaka akia fa voaray soamatsara tamin'ilay orinasa nampidirinao iny aho. Amin'ny alatsinainy no manomboka miasa. Hay kosa, tsara izany. Fa angaha moa ianao mbola tsy mampiasa finday foana e? Amin'ny faran'ny volana angamba vao tena mahavidiko. Hay e! Ary aleo amin'izay ary aho andeha e! Toa ohatran'ny manelingelina anareo mantsy ny fahatongavako aty. Veloma ianao. Aintsoa a! Aintsoa! Andraso aloha e! Aintsoa o! Aintsoa a! Fa misy inona a? Tsy ao mihitsy nge ndry tamin'ilay fanadinana nataontsika teo iny e! Mba tenina be ko ny lohako a! Fa ahoana? Zara nisy soratana ange iny feuille de copie-ko teo e! Kely foana ny tsy nananterako an'ilay feuille blanche. Ndry hoa mila mandamin-tsaina fa hisesisesy amin'izay nge ny examen ato ato e! Soa ihany aza fa mba iny iray iny ihany no teo tamin'ity herinandro ity fa raha betsaka angamba dia aza. Efa miezaka ihany akia fa tsy haiko mihitsy a! Misy sary tsy mety voafafa mihitsy ao an-dohako ao. Fa sary inona akia? Nandeha tany amin'ny manda akia za tamin'ny sabotsy tolakandro a! Dia izy sy ilay namany vehivavy iny niresaka teo ambony fandriana no nivataniko tao. Hum! Fa angaha nanao fihetsika hafahafa zareo? Hafahafa aloha raha ny fahitako azy e! Ny fomba fipetrak'i zareo teo. Koropaka be ihany koa manda raha vao nahatazana ahy fa avy teny niditra mantsy aho fa nisokasoka ny varavarana. Na ny fahatongavako aza tsy noraharahiana akory. Dia miahiahy izany ndry hoe miaraka izy sy iny vehivavy iny e? Tena manahy izaho. Nianjana be mihitsy ange kila sipa tamin'izay e! Sady nangarika be mihitsy. Izany! Nankarary ny foko mihitsy akia ny tsy nanasiany mandalanja anah tamin'izay aho. Na niarahaba aza tsy nataony akory na nanoroka anah. Mety mba tsy te hanao fihetsika hafa angamba izy akia fa le hoe misy olona teo a! Nanomboka oviana indray? Maina be hatramin'ny firesaka aza ange akia e! Misaotra fotsiny izy fa voaray tamin'ilay asa nampidirako azy hono izy. Dia izay ihany. Aa! Fanadinana aloha ki atrehana ry Haintsoa a! Tsy hoe manamaivana ny adin-tsain-dry aho fa miezaha ihany aloha ndry manadino ka! Marina e! Hikorotan-tsaina toy izao foana ange ndry raha izao no hitohy e! Ka ny olona nankarary anah indrindra ange dia ny fahafantarana hoe mampirafy ahy manda e! Tsy ho tadiko akia raha tena izay no marina. Aa, aza minomino foana an'izany aloha fa mbola ahiahy ihany ange izany e! Ary aok'izay moa e! Harary eo ange e! Andao aloha tsika hody, ndao fa teriko ndry! Miandry an-dRafily akia io aho. Mbola handalo hisaotra an'ilay DG nandray an'i Manda. Za hiaraka amiko ndry. Tsy maninona fa andrasako anaty fiara ary ndry rehefa tonga any e. Tena te hahafantatra tokoa ve ianao hoe iza marina iny antsoa mahafatifaty anao iny e? Fa nahoana akia? Avia ianao dia jereo kely ity vidéo sy sary ireto. Fa taiza akia no nahazahoan-dry an'ireo a? Alefaso dia ho hitanao eo e! Iza ilay miresaka aminy? Dia manao ahoana ny fihetsiny? Andraso tokoa aloha e! Ilay DG anay ange io e! Ie! Iza indrindra io? Alefaso hatramin'ny farany dia jereo ny fihetsiny hoa! Jereo! Tsy fihetsika ataon'olon-droa mifankafantatra fotsiny kosa aloha izao e! Reny! Hum! Jere! Tsy misy tsy voakitikitika amin'ny ratsan-tanan'ilay ingahy chef ny endrika mahafatifaty ny olon-tianareo. Kala koa amin'izay dia maka fy ery haha! Jere haha! Sao dia mba tsy marina kosa io ry Navalona a! Ka hitady porofo hafa mazava tsara ankoatran'io indray izany ianao? Raha ireo masonao ireo mantsy tsy hahita an'izao mivantana mihitsy. Ao anaty birao ange io e! Ny nahazoako an'io aza efa fika be tsy vita mora. Ny ahy intsony hoe dia hahavita hampirafy ahy? Aa tsy mino an'izany aho. Fa ity sary ity anie no tena porofo tediavinao e! Aha, fa angaha tena marina io? Dia sahan'ny aintsoa ve? Dia sahany tokoa ve ny maha-mpirafy ahy? Ka tsy efa niteny taminao aho moa? Io olona orohany amin'ny sary io no heveriny fa mendrika ny sarangany. Ratsy saina a! Tsy mba mangoraka anao tamin'ny nanjo anao akory izy fa ze mahasoa azy ihany no katsahany. Efa nampoiziko mihitsy hoe tsy miankina amin'ny hazo boboka izany ny sipa ohatr'ireny e! Sao dia izy tezitra tamin'ilay nahatratra antsika farany iny kosa ary no nahatonga azy hanao an'izao? Ha! Fa isika angaha moa nanao inona? Izy mihitsy no efa maloto saina. Mahana amin'ny ataony. Aa! Tsy mino an'ireny aho Navalona a! Tsy mahavita mampirafy ahy izany Raitsoa. Tsy marina izany. Hum. Asakasakao ihany fa vita izay ny adidiko e. Adidiko amin'ny maha mpinamana antsika koa. Te hahafantatra ny tena marina fotsiny isika dia nitady porofo mivaingana. Ary dia namokatra tokoa an! Fa anjaran'lah indray ny mamakafaka an'izay tokony ho raisina e! Zay fa ilaozako aloha lah! Ah mademoiselle Aintsoa, manahoana akia? Manahoana ianao? Inona akory no mba mahazary idringan'ity vehivavy ity amiko indray androany e? Hatrizay nanjonanjona foana. Tsy tadidin-dry akia nga za? Navalona e! Sa tokony hoe misy amin'ny manda vao tena miverina tsara ny fitadidiana? Hum, tsy dia izany ka. Aza matahotra fa mbola ho avy eo izy e! Mividy zavatra atsy ambadika atsy vetivety izy mantsy. Dia ahoana akia? Toa ilaozan-dry mihenahena fotsiny an! Aa, aleo aho handeha ka! Ha! Ary toa hitsoaka sahady ry Tony e! Sa maika hamonjy an'ilay DG? Fa DG ahoana moa? D, DG iza ity lazainao azafady? Oh! Za indray ve mody atsafan-dry amin'izany e! Misaotra aloha fa mba nanaiky nidiran'ny manda tao amin'ny orinasany ihany lery e! Tena tsy misy mazava amiko mihitsy ange ny tianao ambara e! Aza mody fanina eo ry Petsaravelatsihy a! Tsy mena mivadika marina ny olombelona. Rehefa hitan-dry fa tsy toy ny taloha intsony ny fiainan'ilay sakaiza keliko dia nisoloan-dry an'ilay DG e! Fa iny indray no maharaka! Sao dia mivika kely ary ianao ka manjary miteniteny foana? Ha! Raha nanary saina aho efa any amin'ny tobiny adala fa tsy hitanao irehareha aty ohatr'izao. Sady tsy hitako koa ange izay hidiranao amin'ny fiainanay sy Manda e! Mandrairay foana tsy. Satria tsy nampoizin-dry hahalala ny marina? Ha! Misaobady tanora marina ianao ka manome zara ny hafa e! Humm! Tena miresaka olona olona mipika mihitsy angamba ka. Aleoko mandeha ka. Aza maika hoa. Tsy te hahita an'i Manda angaha ianao? Efa ho avy ange izy izay e. Tsy aleonao manararaotra mijery ny salova-tavany hampitoniana faraparany e. Rehefa tsy mahalala menatra intsony ianao dia mitatatata eo fa za aza alainao baraka ohatr'izao a. Hum. Dia raha mandingana eo koa ianao dia ataovy fady manomboka androany ny mikitikitika ny olon-tiako. Azonao izany? Inona? Hum. Tsy misy irariako an'izany e! Tch! Izay olon-tianao any koa ataovy tsara fihina tsara fa ihantsoa manaja ny efa nekeny. Hay kosa! Mazava. Hay chérie! Efa tamy ialahy? Ma. Manda? Andao amin'izay akia andeha malala a! Manda! Fa, fa, fa ahoana izao e? Ka tsy efa re naloakan'ny vavanao teo ireny ve no izy e? Tsia ry Manda a! Tsy misy zavatra azoko ange e! Hajao akia ny efa nekenao a! Nga moa tsy izany indray ilay nilazanao teo ka! Manda a! Manda ianao aloha e! E e e! Tia tanana e! Avelao izy! Miala koa ianao ry kala mpamadika ity a! Ha! Ze iray isika mimpamadika ry kala a! Manda! Manda henoy aza aloha! Andao akia chérie andeha fa lany fotoana eto fotsiny isika. Ndao ary e! Ah, eny koa. Andeha andeha aloha fa dry. Ary fa maninona koa ty ianao? Nga marary? Marary ny atohako. Aretin'andoha koa moa ve dia ampitomany e? Aa, mbola tsy te hiresaka ry dada fa azafady a. Ah, sady za io koa moa efa tara e. Heveriko fa handeha hivoaka mantsy ndriko. Zay ary aloha fa lasa aloha e. Allô? Efa aiza akia ndry izao? Hay, tonga dia miakara aty an'efitra akia aty za. Mandroso akia fa tsy mety io ah. Ka ndry efa tao akaiky taoko. Ka vao niresaka kely tamin'i dadan-dry tao aho. Humm! Dia ahoana akia? Dia nanahoana? Hazavao tsara amin'izay aloha. Ireny efa notantaraiko tamin-dry tao anaty telefaonina ireny akia. Hay tena miaraka akia Manda sy ilay navalona iny an. Humm! Saika fotsiny sarosaronina tamin'ilay hoe mpinamana. Fa angaha tsy hoe nareo sy Navalona ihany no nifamaly fa Manda tsy teo? Humm! Tsy haiko akia. Tsy haiko fa mipoitra tampoka avy any Manda rehefa avy eo. Angamba zavatra efa nomanina hitanana am-bavany any fotsiny ilay izy. Dia inona anefa no mety ho tanjony amin'izany e? Tsy fantatro akia. Fa ity za lazain'i Navalona fa miaraka amin'ilay DG asan'ny Manda koa nge akia no tena tsy azoko e! Haa! Angamba akia no ndry nahita lalana nampidirana an'i Manda tao a! Na tsy ferana efa nahita anareo niresaka koa izy? Asa! Sao dia mba zay tokoa ary. Humm! Efa zatra mantsy tovo ny maha naman'i dada azy. Izy koa mahavita manao sangy ratsy sy be kitikitika izay ihany rehefa miresaka amiko. Ary sao dia izany ary no hitany na koa hoe nisy nahatsikaritra? Tsy haiko intsony akia. Izao vao tena mitombina ny ahiahiko fa mampirafy ahy tokoa Manda. Tsy tia ahy intsony akia izy. Haintsoa a! Aok'izay akia, aok'izay ka! Inona akia ny ratsy nataoko taminy dia natosiny ohatran'izao ny fitiavanay. Mba nanao an'izay rehetra azoko natao ihany aho hanaporofoana taminy fa tena tia azy. Tsy noraharahiako hatramin'izay disadisanay sy dada moa izany nefa dia. Tsy anjaran-dry akia izany a! Tsy anjaran-dry izy matoa mbola rava izany. Efa noteheriko akia izany aho ary efa nanangasanga ho an'ny fandresena saingy indrisy. Ratram-pomba valim-pitia nasetry ny fikirizako. Tsy rariny akia Lovasoa Narindra a! Tena tsy rariny loatra. Andray, andray akia, mitodi-paty akia no aza manody fa manodiava kosa raha todi-pitia. Tsy ho zaka ny vokatr'izao ataony an-dry izao. Tena marina e! Na tsy za aza ny teo amin'ny toerany dia nahatsapa fa tena nitia azy tokoa ndry a! Mino aho fa mba tafapaka tany aminy ihany reny na dia na dia izany aza. Saingy mbola tsy natoky ny fitiavako foana ve akia izy? Angamba akia tsy dia nitia an-dry izy a! Tsy marina izany. Tsapako tsara ny fitiavana natolony ahy. Fa namadika sahady izy. Aa! Aleveno akia ny momba azy fa tsy natao hiara-dalana amin-dry hamakivaky ny fiainana ny olona toa azy a! Mpiatsara velatsihy fotsiny. Oviana akia ny foko vao mba hahita ka halevina ny anarana sy ny momba azy? Rehefa mihodina ny fotoana e! Rehefa vonona ihany koa ndry ka hanana finiavana sy hanadino ny azy dia vonona hanampy an-dry foana fa aza matahotra akia a! Vonona hanampy an-dry aho. Nandresy izany dada. Inona foana ary ity mandrevirevy ity? Ary ajanona amin'izay ity fisotroana ity fa tsy hahavita n'inon'inona ange ianao e! Aa, aza elingelenina aloha e! Ka na hiboboka toaka mandra-paharivan'ny andro aza ange ianao, ny olanao olanao foana e! Vao mainka aza hiampy indraiko. Aa! Ok'izay hoa! Oh, ty ty tavoahangy iny Ravalona! Ity ty ty! Tsy omeko anao intsony io raha tsy lazainao amiko ny antony tsy hanananao antra migoka an'ity eo. Misavovona be ny lohako fa aza ampiana intsony e! Ka tantarao ary e! Misy inona indray? Mankaleo ahy ny fiainako. Leo ny fiainako aho. Te hiala amin'izao mahazo ahy izao aho. Izany ihany no namadihan'ilay olona mba nanankinako ny fitiavako iny tamiko. Ka ianao ange izao efa miasa e! Miezaka tsikelikely fotsiny. Oviana moa io karama kely io vao hanarina ny fiainana e? Ka inona ihany izany no kasainao atao e? Hangalatra? Tsy hangalatra fa haka ny efa ahy fotsiny aho e! Ka tsy azoko e! Fa ny efa anao ahoana e? Ireo izay efa nalaina tamiko. Fananako izay saran'ny nahitako masoandro ka nobodoiny ratsy valala. Vonona miaraka amin'ny angady sy ny arina aho ankehitriny e! Mampanonitra an'izay nalainy tamiko. Vao mainka maizina amiko ry Manda. Harena solon'ny harena, harena solon'ny aina e! Dry. Ha! Ary mihamiakatra foana anie izany toakanao izany e! Vokaroka amin'izay ilay planning efa maty paika niketrehako ka laleviko tsy fidiny hatramin'izay iny. Mila ny fanapahan-kevin-dry fotsiny aho Navalona. Efa tapaka izao ilay sakana tsy nahafahako nanatanteraka an'izany. Hazavao tsara ary fa tsy misy azoko ange izany e! Misy inona no tokony hanampiako anao? Mila fanampianao aho amin'ny fanatanterahana ny valifatiko tamin'ireo olona namono an'i Papa sy Mamy e! Ah! Fa angaha tsy hoe lozam-piarakodia indray no nahazo an'ireo ka? Mody nitakorana tamin'izany fa ny tena marina nihina ny vonoiny izy ireo dia mody navarina tany anaty atsina ilay fiara nitondra azy. Mba hanamarihana fa lozam-piarakodia marina no nahafaty an'ny ray aman-dreniko. Tena izany ve marina? Fa ahoana kosa no ahafantaranao an'izany aloha? Nisy nahita izany e! Feno ny porofoko ankehitriny ary efa fantatro ihany koa ireo navanon-doza. Fa, fa iza daholo? Iza hoa? Misy Rabeza sy misy Ranary no tena adonkotrika e! Izay tsy iza akory fa associé iray tamin'ny orinasan-dry Papa ihany. Fa olona eto daholo nga zany? Olona eto avokoa ka! Monsieur Rabeza talehan'ny orinasan-dry Papa, Monsieur Ranary kosa Dadanaijo. Andray! Manda, inoako fa mba nisy fotoana nisainanao nandritra an'izay tsy nihaonantsika izay. Tsy miova intsony izany e. Fa dia inona loatra ry Manda no nataoko ka tsy zakanao a? An? Aza maka aty intsony ianao e. Ka mila miresaka aminao aho e. Manda, azavao amiko ny nahatonga an'izao trangan-javatra rehetra izao. Tsy mila fanazavana avy aty amiko izany fa ianao ihany dia ampy manazava azy. Aza elingelenina intsony ny fiainako. Avelao ahy sy ny fahatrako hiara-hitolona. Aa, tsia ry Manda, tsy ao anatin'ny tari-kedram-piainako izany. Tsy manana afa-tsy ianao aho. Hum, fa za efa manana ny fiainako. Ataovy ampy anao ny lainga tsara lahatra namahanana ho ahy hatramin'izay e. Misaotra anao fa tsy takatray kely saina ireny. Momba an'izany indrindra ange no ilako fanazavana avy aminao e! Maizina amiko tanteraka. Fa nanao inona anao aho e! A! Nantenaiko fa mba hahafa-po anao ny zavatra nikendreko anao amin'izay kay! Eny e, na dia hoe tsy ampy aza. Hum, saingy tsy noho ny fitiavanao ahy no nanatanterahanao an'izany. André ry Manda, dia izany ve mba nandraisanao azy e? Inona ny zava-doza tsy ho vitako noho ny fitiavako anao? Tsy nasiako dikany hatramin'ilay raiko nahitako masoandro, saingy tsy nisy nanenenako izany. Aok'izay fa aleon'ny sarimihetsika ao aho e! Iza no mahalala raha fanafenana ny ratsy nataonao fotsiny ireny rehetra ireny? André ry Manda. Hum ary ndana amin'izay ianao mandeha fa aza manao ranomaso manitsy kely koa. Ampy ahy ny nataonao tamiko rehetra. Tsy manan-katao intsony tokoa mantsy aho dia nankahalainao an! Natakalonao ny hafa ihany koa. Misaotra anao e! Ry ndana amin'izay, ndana amin'izay ianao mandeha. Aa Manda! Manda hoa! Minoa ahy ianao fa. Mbola tsy namitaka na nihevitra ny hanao an'izany taminao aho na dia iray segondra monja aza. Tsy mitia ary tsy mitia afa-tsy ianao ary Manda a! Samy iniana eto anatrehanao amin'izany aho. Manda a! Fa ianao ve tsy mahazo teny gasy e? Ampy izay fa mandehana amin'izay hoa. Mamela anao aho raha izay no tadiavinao. Mitsodrano anao ihany koa. Mahazahoa izay irina. Tsia ry Manda a! Tsy mitia afa-tsy ianao ho ahy za, Manda a! Fa misy inona koa e? Audrey, io mbola kely ampiatsara velatsihy ihany e! Lasa koa ity mandeha any fa tsy morgue ato e! Ianao mihitsy no tsy vanona nahatonga an'izao e! Za? Ha! Aza afindra aty amiko mihitsy ny toetra ratsin-dry a! Ary tsy mila an-dry manelingelina ny rivotra iainana intsony koa izay fa nenareo sy DG karakaraina tsara. Hum, ok izay ka. Ndana amizay ianao raha intsony mandeha. Sady sao dia mody misenina ato fotsiny indray ka hiantsoantso fa naolana tato mba hiampanganana indray ny zanaky ny manan-katao e! Mangina koa ianao e! Tsy miresaka aminao aho. Ha! Ko tsy mivoaka any? Efa roahana mbola midongy eto ihany. Manda, nifonako ny zavatra nataoko ka nanafotoana anao. Raha nisy izany ka tsy tsaroako. Fa tsy azonao ve izany teny mazava be izany e? Lasa ianao mandeha. Ary aza atosika aho ka! Lalana hitako io. Fa dia inona loatra ry Entso no hivadihan-dry Ondana amin'iny manda manda iny a? Hay ianao ka mbola mifandray aminy ihany. Ka tsy efa niteny taminao moa aho? Mba fantatrao tsara moa hoe iza iny olona iny e? Ka efa hoe manda, manda ko iza indray? Hum, tsy izany. Zanak'ingahy Jaona iny. Mba fantatrao ve izany olona izany? Fahavalontsika! Azonao izany? Fahavalontsika? Inona koa moa no idiran'ny fitiavako an'i Manda amin'izany e? Sady diso hevitra ianao fa efa maty iray taona lasa izay ireo ray aman-dreniny. Ka izay indrindra! Fahavaloko hatramin'ny taranaka amam-parany ireo. Izany olona izany no namono an-dreninao raha tsy fantatrao. Ma, maninona tsara? Heverinao fa adala moa aho manakatsakana anao amin'iny olona iny? Ny didonao foana no namparinao. Ka, ka ianao ange tsy mitantara e! Aiza moa ny ahafantarako an'izany? Sady resakareo samy olon-dehibe tany koa izany fa tsy nisy idiranay ankizy. Hum, tsy raharahanao akory izany ny ain-dreninao nalatsany tsy fidiny? Ka ampiovinina intsony nefa izany e! Izy koa ary izany mba nanaraka ny neniko. Aa, rehefa fahavaloko aho dia fahavalo. Azonao? Ary rehefa fahavaloko dia fahavalonao koa izany. Aa, aza ampidirina ao amin'ny resaka tsy misy idirako kosa ary dada a. Aa, ka misy idiranao izany matoa ampahafantarina anao ka. Ka n'inon'inona koa ataonao tsy misy hahatanterahana an'izany intsony eo e. Hum, satria mihevitra mantsy ianao fa tsy mahafehy anao aho? Sa tianao hanaraka an'ireo ray aman-dreniny koa ny tovolahy vao ahionona amin'ny teniko ianao? Dada! Ataovy ihany io fahamafisan-dohanao io a! Zaza teraka firy taona taorian'ireo olona ireo ianao no miseho mafy loha sahady? Aa kosa ry dada a! Ny heloky ny ray ve dia ho heloky ny zanaka kosa e! Ka rehefa vandana dia kary amiko e! Mifona an dada, dia ho vitanao tokoa ve ny handatsaka ny ainy tsy manan-tsiny? Ary an'iza moa ity? An? Taratasy valin'ny fizahana nataoko tany amin'ny dokotera ankeo iny. Nareo koa raha hisavasava tsy. Ary oay! Fa angaha ianao bevoka? Ie. Iza ny rain-janakao? Mandako. Hay kosa! Hum! Ahorono daholo ny entanao zao dia zao dia lasa ianao manaraka an'izany fatina mandamanda anao izany. Dada! Sao dia efa lasa adala ary ianao sanatria? Lasa ianao! Lasa ianao fa mahavita tena matoa sahy nandika ny teniko! Lasa! Neveriko fa mba vava tsy ambina noho ny fahatezerana ihany ny lazan'i Dada an'izany tamin'ny voalohany. Hay ka tena vokatry ny fony. Tsy nampoiziko hiafara amin'izao disadisa nisy teo aminay sy Dada akia momba anay sy ny manda. Tsy tapa-tsaiko mihitsy ny hoe ho sahy handroaka ahy izy, zanany tsy ananany firy eto an-tany. Sao dia mba nafanan'ny hatezerana loatra fotsiny kosa akia ny fony dia nahateny toy izany izy a! Dada akia tsy mba miverina amin'ny efa tapany izany a! Rehefa izay ny azy dia izay. Mampalahelo akia izany ka! Marina e! Mba miangavy akia izaho Lovasoa Narindra. Ndry sisa no anantenaiko. Tsy hanilika ahy. Aleo kia mba hipetraka ato amin-dry a! Miangavy moa kia. Tsy mampaninona ahy nge akia izany e! Fa ny atahorako fotsiny izao a! Dia sao dia mba tsy hety amin-dry ny fiainako ato. Tsotra loatra ange e! Tsy maninona akia izany a! Zarako aza manana an-dry. Tena misaotra akia. Hay! Inona koa moa akia no tokony hisaorana amin'izany a? Zava-dehibe sahady akia fa neken'ndry ny fangatahako a! Ndry nge akia sisa mba hany mba tia ahy. Ny olona akaiky ny foko rehetra afa-tsy ndry izao efa nanilika ahy daholo. Tena tsy nampoiziko loatra akia. Aa! Ok'izay akia Haintsoa a! Tadidio a! Fa tsy tokan-tena intsony ndry. Mbola manana anay sy io zaza ao an-kibon-dry io ndry. Aza manary toky izany a! Izay hahasambatra tsara azy no hifatohy manomboka izao. Potika sahady akia ny fiainako Lovasoa. Aa! Eny e! Noho ny fahamafisam-dohako ihany moa izany nahatonga an'izao. Asa, angamba koa noho ny hadalan'ny fitiavako. Noho ny fisian'ny manda teo amin'ny fiainako. Haintsoa a! Izay mahasoa akia ataon'Andriamanitra a! Impiry averiko amin-dry moa izany e? Zao ve akia dia hahasoa ahy intsony a? Nalaina tsy eo anilako intsony ilay kitapo nifonosako. Nandao ahy indray ilay mba nanankinako ny fiainako. Ary nanilika ahy ilay masoandroko sisa nandrandraiko. Tsy lovasoa miakatra loatra akia izy a! Tsy misy afa-tsy fangirifiriana mba nalano ahy ankehitriny. Aza miteny loatra an'izany akia a! Mbola tia an-dry Andriamanitra matoa mbola nomeny aina tsara hahafahana miatrika ny zava-misy toy izao ndry. Angamba akia fiainana hafa mihitsy no tiany aseho an-dry a! Tsy mahazaka intsony akia a! Aleoko manaraka an'i Neny. Aza miteniteny foana hoa! Dia tsy sitran-dry hahita ny mazava akory izany io silaky ny an-dry io? Hum. Marary ky ny lohako. Ka mandàna ary aloha matory e. Hikarakara ny sakafontsika vetivety aho aloha a. Dia atao ahoana izany ilay fiara? Efa nako didian-dry Toby any anaty rano any iny e. Hay kosa! Ary ilay Rabeza? Izy sy ny fiarany izay niara-maty an'izay e. Radera sôfera no mody nodratraina sy notoranina mba tsy hisian'ny hoe ahiahin'ireo mpitandro filaminana aminy. Vao hoe namantsika ihany koa izy. Milamina izany ko. Sady henjana koa anie ilay mpisikilintsika iny e. Mino aho fa tsisy hahafantatra fa efa any amin'ny banky iny rangahy iny no misy nanara-maso e. Ka mpanao ratsy marivo salosana ny anaoko. Tsy mba mailo mihitsy nefa olona naka vola be tany amin'ny banky. Ka nalefany taloha ange ireo mpiambina e. Izay mihitsy no avy hatrany dia nampandrenesan'ilay soferantsika. Ka tsy tiany hahafantatra ny asa ratsiny ireo mpiambina ireo nge e! Mbola tsy ampahafirin'ny haren'ny papa notavaniny ireto vola ireto. Fa soa ihany fotsiny fa nahatosa ny aina solon'ny aina aloha. Dia tsy mba misy alahelo miserana ho an'ireo vady aman-janany ve tao anatinao tao e? Heveriko fa mba olona nifanerasera taminareo ihany mantsy izy ireo ka araka ireny fitantaranao tamiko ireny. Inona koa ny iraharahiako an'izany intsony e? Angamba nisy alahelon'izy ireo koa no nitambesatra tamiko tamin'ireny nanjo ahy ireny. Valifaty aloha izao fa tsy fihetseham-po intsony. Heveriko halemy mantsy ianao raha ho tonga amin'ny ahy intsony fihodinana. Mbola ho tahaka kamboty ray sy reny koa iny fa aza taitra ianao e! Ingahy ben'ny tanàna indray aloha izao. Hanazy indray izao ny manaraka. Ampiomano Tommy fa vakiry rano indray izany dia higadona. Mbola betsaka ny zavatra omanina mialohan'izany fa tsy misy olona fantatsika toy ny an'ingahy Rabe iny ve ao? Tsy maintsy mandalo eo iny Rariva ka. Fa ataontsika ahoana aloha ireto vola be ireto e? Tsy maintsy manokatra kaonty vaovao any amin'ny banky tsika ampirimana an'ireo aloha mandra-pilamina ny raharaha e! Fa. Tokony olona tsy ananan'olona ahy ihany no tontosa an'izany fa tsy ny iray amintsika roa aloha. Izay mihitsy ka. Sady mbola tsy izao akory no anaterana izany fa atao tsara pirina tsara ao an-trano fotsiny aloha mandrapaha. Aleo izay tokoa aloha e. Fa efa mba nandalo tany am-piasana anareo ihany nefa ve ianao na dia hoe tsy hiasa intsony aza e? Ilaina ihany mantsy ny mandalo any mba hampandry ny raharaha. Hanao inona intsony moa aho e? Sady tsy te hahita ny salova-tavan'iny rafilahiko intsony koa aho. Tena miala tsiny aminao aloha ry Manda fa tsy maintsy nanao an'ireny aho. Avo lenta tokoa ny teknolojia ankehitriny ka na sary roa samy hafa aza dia azo atambatra amin'izay fihetsika tiana anaovana azy. Misaotra ny sekretera Tina tamin'ilay vidéo. Dia misaotra ny Photoshop koa nahay nampifanoroka ny sarin'ingahy DG sy Henintsoa. Ohatry. Ary inona no tia mampitsiky anao nefa toa tsy miresaka akory? Mandinika an'ilay Henintsoa ako. Izy izao dia nihevitra fa tsy nisy naharaka ny nataony. Hum, ahavaloana izy sy ny tantarany ho any e. Efa samy manana ny fiainany izao. Fahavaloko ny rainy noho izany fahavaloko koa izy. O ry Haintsoa a! Dia mbola ranomaso foana ve e? Aa! Rehefa tsy hiraharaha ny vatan-dry ihany ry dia mba tsinjovy ihany akia io zaza ao an-kibon-dry io a! Izany moa ry Haintsoa a! Aok'izay hoa! Tena navon'i Dada sy Manda akia a! Tsy misy dikany amin'ny fiainan'izy ireo intsony ny fisiako. Tany amin'i Dada any fa tsy noraharahiany akory. Ka rehefa izany akia ny fanapahan-kevitr'izy ireo an, dia mandraisa fanapahan-kevitra vaovao koa ndry an. Fantatro fa mafy izany nefa tsy hijanona eo akory ny fiainan-dry an. N'inon'inona miseho dia tadidio fa Tsy ho ela dia hisantatra fiainana vaovao hiaraka amin'ny menaky ny ain-dry ndry. Aza mampijaly tena amin'ny ranomaso lava intsony Haintsoa fa izay fiainana vaovao ho avy tsy ho ela izay akia banjinina. Tsy mahasoa an-dry sy ny zazakely ange akia izao e! Tsy misy dikany amiko intsony akia ny fiainako. Ireo olona ireo mba fahatry ny fisiako. Ka efa pejy hafa tsy misy an'izy ireo indray izao no itondran'Andriamanitra fiainan-dry nge hoa e! Ekeo fa mahasoa an-dry izany Haintsoa a! Mifona akia Lovasoa. Ataoko misahirana mafy amin'ny fampaherezana isan'andro mihitsy ndry. Fa za mihitsy no adala. Izay olona efa tsy miraharaha ahy intsony. Za mbola imatimatesako ihany. Fa ndry miara-mitolona amiko eto. Amin'ny alahelo tsy raharahako akory. Mifona akia aho. Za moa ve akia handray inona amin'ireny ah. Adidiko izany tsy maintsy tanterahako. Tsapako ho mahazo an-dry ary tsy fidiny ho an-dry nge ilay izy e. Saingy tsy maintsy atoro ihany ndry fa mba hoe tsy hitambesatra be ny alahelo. Misaotra akia. Mahatsiaro manana havana mihitsy aho manana an-dry. Manana rahavavy. Tsy misy tokony hisaoran-dry hoa zany e! Ndry le mitomany lava io foana ange tena mampasiaka amin-dry indraindray e! Tsy tsara ho an-dry sy ny zazakely hoa zany. Eny akia, vao hiezaka aho. Mba zay ahay. Aa, andeha hikarakara sakafo amin'izay aloha kisa a! Efa masaka daholo ange e! Tsy efa noteneniko moa ndry tsy hivizavizana hanao raharaha aloha? Ka za kosa ve kia aty an dia andrasako an-dry mirava avy mianatra zay vao hahandro sakafo a! Ka ndry mbola tsy salama io ange no mahatonga miteny an-driny e! Efa tsy maninona akia aza matahotra ndry. Mibedy foana zoky. Ka izany ry mafy loha. Raha mba toa izao foana no ataon-dry a dia mba mahafinaritra. Jereo ange ity ndry raha tsy mihena vetivety monja tao anatin'izay firy andro izay e! Ilay endrika mahafatifaty iny lasa antsatra dia antsatra mihitsy. Aiza akia ilay haintsoa mampitsiritra an'ireo bandy mpiara-mianatra taloha ireny? Hum! Efa lanin'ny fiainana akia, ny vatana koa angamba afaka kelikely eo dia ho lanin'ny tany. mbola efa tafita lavina amiko. Fiainako izany fa tsy misy idiranao intsony e. Io zaza ao an-kibonao sy ny rainy tiavina. Izaho izao efa fampatorana ankehitriny. Tsy haiko intsony ry Mora. Tsy haiko intsony hoe inona no porofo entiko ilazana azy mba hinoanao fa mbola tsy nitia afa-tsy anao aho. Aoka izay fa leon'ny mandre an'izany koa ny sofiko e. Ary tsy hisy hiraharahiako an'izany intsony koa na hanaporofo ianao na tsy hanaporofo. Satria ve efa voakosoka tanteraka ao am-ponao moa mba? Ohatray, nahoana moa? Ny fahitako anao sy io kibobenao mihitsy no anisan'ny fitaovana lehibe nikosoka an'izany. Azonao e? Ary azafady ianao. Manda, ka. Humm, tsisy ka e! Ampy izay ry Antso a! Tsy mila ny fanadiovan-tenanao intsony aho. Fa matoa aho efa tsy niheno anao hatramin'izay dia misy antony tao. Ka nitady anao foana ange aho saingy firy volana izay izao ianao vao nifanena tamiko indray. Raha tianao ho fantatra dia nandositra anao mihitsy aho. Tsy te hifanatitava aminao intsony aho. Azonao izany e? Indray kosa dia mbola tsy nampisinda na dia kely tamin'ny fahatezeranao ve izay fotoana lava tsy nihaonantsika izay e? Vao mainka ara mampitombo avo folo heny azy izany e! Indrindra moa ka ny mahita anao sy io kibo be anao porofon'ny nanafenanao ny zavatra ratsy nataonao tamiko hatramin'izay. Ka, ka izany. Aa, ok izay. Tsy hifamaly aminao koa no nipetrahako eto fa hiala hetaheta. Mba miangavy an'i Manga mba ianao na dia fehezanteny iray aza. Aza tapahina aloha ny teniko e. Hum, ianao ve tsy manana teny gasy e? Ary miala ianao. Iny ny fiarangarana ary fa miomàna nareo. Aza adino ny manome baiko an-dry zalahy hamela an'ilay mpiambina raha vao manidy ny vavahady eo izy iny a! Ary ndana ary tonga dia miafina ao ambadik'io garage io e! Miandry ny hidirany. Ary tsy misy azo iafenana mandra-pahatonga eny e! Ok ary e! Androany ny farandron'lah ry ingahy tsy mataho-tody ty a! Tsy maintsy manolotra ny ain'ireo nahitako masoandro tsy manan-tsiny koa aho. Aina solon'ainana io. Nefa mivoaka. Angamba efa vitan'ny zalahy kosa izay ilay mpiambina ny vavahady anankiray matoa efa tsy reo feo intsony koa. Aleo tsy mampiasa basy fa ho velesiko amin'ity hazo be ity fotsiny lohany. Ito eto fa tamby. Isa roa. Inona ity? Renao teo ny tapany voalohany tamin'ny ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Valifaty farany. Nosoratan'i RS Zita. Ireo an'ny aina ny tantara. Vonintsoa. Tiana. Narindra. Riri. Justin. Ary Herilala. Nandray feo sy nanatontosa. Jean de Dieu Randriamanantena. Arahanao eto amin'ny heriny anio toy izao ny tapany faharoa sady farany.